Anatin'ny tapany faharoa isika araka ny fanatsidika taminao dia ny zanam-pandaharana fanatanjahantena na ny ID Sport no mbana amin'ity alatsinainy ity. Vaovao lehibe hatrany ny dingana vaovaon'ny Barea Madagasikara tafavoaka nanoloana ny Léopard ny République Démocratique ny Congo tokoa ny ekipa pirenena malagasy Somaly ary anisan'ny vaovao tena isongatiny izay ato anatin'ny ID Sport hoentin'ny Andry Lalaina Andriamasiny Stéphane Rakoto Malala etsy ankilany ihany koa dia isan'ny arahantsika ny vaovaon'ny Barea izay atrika ny Chane sy ny lalaon'ny nosy ary ireo vaovao ara-panatanjahantena hafa. Tavoaka mpandresina nanoloan'ny Léopard ny République Démocratique ny Congo ny Barea Madagasikara teo amin'ny lohampavalon-dalana izay nitanteranao Mali alina tany amin'ny kianjana Alexandrie Egypte. Efa tany aroa ny tir au but nefa vao tena afaka isika ny sarakady tsala roa teo amin'ny fehim-potoana ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana. Lesika roa no atsoahana tamin'ny lalaontsika. Eo aloha ny tsy fahaizantsika miaro tena amin'ny baolina ambony. Saika tamin'ny alalan'ny lohalaharana sy fodilarana namin'ny Congolais ireo baolina roa izay nanasalany indroa miantaona ny Barea Madagasikara. Lesika faharoa tsy fahaizana mitazona elanelanisa noho ny tsy fitoniana. Nazanazy izay tombony antsika ny firaisan-tsaina sy mokondo. Mafimafy ihany aloha ny lalao fa tena isorako ny ekipa rehetra na teo ambara sy mitsanga mensa manome moral ka ny force anay aloha dia zay collectif zay dia niady na reraka raha mivatana dia matsiaro an'ireo malagasy zay mianjy eo ambony télé, matsiaro an'ireo malagasy ireo famille zay mianjy eo ambony télévision ka tsy nitsanga menatra zay nanome herinay daholo ka isaoran'Andriamanitra fa mbo tanteraka ny vavaka zay nameny eo zareo anay. Tena sarotra sady mifasiatsika zany ny ekipa tena efa haitsika fa ny ekipa tena mahay be satria fahafatsika ny performance zareo fa noho izany kosa moa araka ny performance ny Madagasikara tamin'ny phase de poule tena niezaka hatrany zany zay nanome hery sy tanjaka ny vahoaka malagasy. Ya c'est normal satria face ny ekipa matanjaka atsika noho izany tena mampatanjaka antsika gazy zany tena hoe farahina eo ambony terrain na misy aza namana manary baolina dia misy bandy misy namana hafa no manampy amin'izay baolina vera. Ny fahitako an'ilay lalao teo angamba mafimafy ilay lalao satria nisy intensité be plus zareo koa matanjaka be niezaka zay nanohatra zareo nanana chance atsika nafaty baolina voalohany nirattrape score foana zareo fa tsy mora teo ilay lalao teo dia voilà voalohany teo angamba misaotra an'Andriamanitra tamin'io satria raha tsy teo izy tsy nanana herina na afahana tanteraka ny lalao io. Efa niomana tamin'izay zay ka efa niomana fa nanatra nandaka penalty tamin'ny fanazarantena fa somary nanano sarotra fotsiny hoe any amin'ny 89e sa 90e minute nafatisana baolina sa ohatrany hoe nandona kely moral anay ihany fa on était costaud dia mba tapaverina tsara tao anatin'ny match dia manaprofo zany fa mirahina daholo ny mpilalao dia mirahina zany dia on a pu revenir dia any penalty tsika mandesy dia on continue manohitra amin'ny farantsika. Nanambara ho afa-po tamin'ny mpilalao any an-trano ny mpanazatra ny Barea Madagasikara Nicolas Dupuy taoriny fahavitany lalao nanoloana ny Léopard ny RDC iny. On passe en quart, imagine quand même, tu reviens en arrière, on n'était jamais venu à une CAN, on a gagné notre premier point, on a fait notre première victoire, on a fait notre premier exploit et aujourd'hui on passe pour la première fois en quart de finale. C'est historique, c'est exceptionnel ce que font les joueurs. Et maintenant on a envie d'aller plus loin. Alors, on sait qu'on va jouer contre une équipe qui sur le papier nous est supérieure, la Tunisie ou le Ghana. Bon, mais on va d'abord penser à se reposer correctement parce que ça va être compliqué. On a 3 jours simplement avant le prochain match et ça va être très très dur à gérer. Raha lalao dia ny Barea nanokatra nisy teo minitra fahafolo tamin'ny alalan'ity Dakabe ny Ibrahima Madaha ity. Nosalainy Bakamboy zany teo minitra faha 20. Tana minitra fa 7 ny baolina naharonoray nisa tena misaotra be tamin'ny alalan'ny lohany Faneva, kapiteny malagasy. 5 secondes vitsy tsiravana no nosalainy Léopard izany tamin'ny alalan'ny lohany Chancel Bemba.
Nitoy tamin'ny falavam-potoana any afara tamin'ny tir au but. Samy nafatiny azy ireo mpilalao malagasy Yamada, Metanir, Thomas Fontaine ary Jérôme Momris. I Marcel Tisserand sy Yannick Bolazé kosa no tsy natafiditra ny any RDC ka natonga azy ireo ionika teo anatrehany Madagasikara ary nangorona entana nody. Tafita amin'ny lopa efadaliny isika ka eo amin'izay tafavoaka eo amin'ny kintana mainty ny Ghana sy mivoromahery ny Carthage ny Tunisie. Anio alina nafantarina ny valin'izany. Itsankilany dia androany ny angetany Alexandrie Iazo Aniker mba hanoma tena sy hatrika lopa efadalana io ny alakamisy alina ho avy izao amin'ny 10 alina ora malagasy ny ekipa ireny malagasy. Ankoatra ny Barea Madagasikara dia samy efa tafita ao amin'ny efadalana koa i Benin, Sénégal, Algérie, Guinée, Nigeria ary Afrika Atsimo. Ity farany izay nintsany faraonan'ny Egypte mpampiantrano tamin'ny isa tokana ray nohatra. Fankoatra ny kanina dia manoma tena fatratra ihany koa ny Barea Madagasikara hiatrika ny tranona na fiadina izay ho tomponakany Afrika tsy misy lampiravinahitra. Efa tapabolona mahery izay ireo mpilalao 20 mirahalahy no niatrika fampondrona teny Karion. Fanomana tena teo zany somary mafimafy kely zay ny arabatana. Donc zany le mpilalao amin'izao somary mbola mavesabesatra kely. Fa amin'ny semaine après une semaine eo zany izy efa manomboka memaivana. Satria efa manakaikaiky le fotoana hiatrehana an'le match zay contre amin'ny Mozambique. Mozambique no mpifanarana amintsika voalohany aiza ho aiza ny fahafantarana an'izay raha mihoatra n'ity groupe ity. Mozambique zany manana centre izy, manana centre de formation izy zany ny tamin'ny roa taona lasa zay efa somary efa navoakany kely zany le ankizy tany amin'le akademia dia hita hoe tsara zany izy. Fa hatramin'izay izy aloha dia rehefa miona dia tsika foana zany mandresy. Ny ekipirenena Mozambikiana no efa nintsana amintsika voalohany ka ho eny amin'ny kianja be masina ny Lomandroso ny 20 Jolay ho avy izao ary amam-potoana Lomvena ny 2 Aogositra. Manoma tena toraka izany koa ny Barea Madagasikara andeha hatrika ny Laonosy izay ataon'ny Maurice ny 20 ka hatramin'ny 20 Jolay ho avy izao. Mbola manana herinandro mahery kely eo amin'ny 10 andro zay manantena. Dia izay ny fitsapana atao eto hitsapana hoe nanahoana ny zavatra nampianarina ny zalahy, ny zavatra natao nandritra an'izay 10 andro zay. Misy hatra voaray ve sa mbola misy hatra tokony ampio. Tanjo napetraky ny Barea amin'ny Laonosy. Tsy zagny ama ny tokony ametraka an'ilay tanjona efa mazava ny Malagasy. Ny Madagasikara hatramin'izay na dia 20 taona tsy nahazo ary tsika. Médaille d'or foana ny Madagasikara ny tanjona rehefa manao Jeux des Îles. Hiezaka izay andeha lavidavitra fa ny zava-dehibe aloha mila mandingana an'ilay poule misy anay dia ny Maurice sy Seychelles. Zay aloha zany ny voalohany. Ny fandona tetsy amin'ny kianja be masina ireto ekipa roa ireto omaly tolakandro ka tavoaka mpandresy tamin'ny isa tokana ray nohatra ny Barea Jeux des Îles. Tranja bola kitra ihany totso omaly alina tany parka ny Olympique Lyonnais France ny lalao famaranana ho amin'ny fiadina izay tompon-daka eran-tany sokajy vehivavy. Lalao fanandrina États-Unis tamin'ny Pays-Bas. Tavoaka mpandresy anisa roa nohatra ry Rapinoe sy ny ekipany. Bola izay tafiditry Rapinoe ihany tamin'ny penalty teo amin'ny afarika ambinipolo. Notovanany Rose Lavelle izany 7 minitra taty aorina. Niezaka nenjika nisa ry zareo Hollandaise saingy natetika nivoaka ny Tsatoby nandrasany Naicher ny dakany ny mpilalao amin'ny farany. Tao amin'ny andro ny ihany koa Ivan Venendal mpiantsatokazo sady kapiten'ny Pays-Bas fa saiky tomomary io isa roa nohatra io. Well, what would the scoreline have been without Sarri van Veen? Taranja bola kitra hatrany norombany seleção brésiliana ny amboarany Amerika Atsimo. Lavry ny Daniel Veiss anisa 3-0 omaly alina tany amin'ny kianja ny Maracanã ny bicolore ny Peroa. Everton na Suarez nanokatra nisa ho an'ny Brésil tany minitra fa 10 nosalain'ny Peroa nefa izany teo minitra fa 4 tamin'ny alalan'ny penalty izay nodakany Paulo Guerrero. Nanantena ray noray zareo Peroviana saingy nampitombony Gabriel Jesus ny isandry zareo Brésiliana teo amin'ny fanampotona fizaram-potoana voalohany tao reny titolotolotra Brésiliana ity. Nahazo karatra mafandroa ny Gabriel Jesus teo amin'ny minitra fa 7 saingy mbola nampisatra ny Brésil tamin'ny penalty izay nodakany Richarlison. Tafoko mpandresy mazava 3-0 zany ny seleção brésiliana. It's 3-1.
farany taranja volleyball avy eto toerana nikarakara fananana andreo ankizy eon'elanela amin'ny 20 ka hatramin'ny 10 taona soany latsaka ny tena 10 taona nantsona hoe cool volley ny saboty tolo andro lasa teo teny amin'ny kianjany Saint-Michel Laparbe ny fédération malagasy taranja volleyball fananana izay natao mba hitiavana ankizy ny taranja volley. Ny mahasamihafa n'izy io amin'ny volley fa hitantsika firy moa zany dia izao hitantsika izao hoe ny terrain dia 8x4 hoe kely ny équipe dia ny adversaire zany dia contre 2 zany ny baolina lalaovina dia tsotra amin'ny baolina hitantsika fanaovana amin'ny volley ireny fa baolina maivana izay izy io dia nanresaka fanahana azy moa zany hoe 2x5 minota ny lalao anankiray a dia izay mahazo isam-bory indrindra moa zany no maresy izy ity tsy dia tena hoe fifaninanana loatra ny tena tanjona fa ireo ankizy ireo dia hoe milalao izy manao an'ilay volley mba hite hoe mba natsapaka ao amin'ny natiny zany ilay fitiavana an'ilay volley fa tsy hoe hifaninana ny tena tanjona amin'ilay fa manaitra an'ireo ankizy ireo hity an'ilay volley dia hilalao an'ilay volley. Tsy evina koa fa efa miatrika fampifondrona farany amin'izao fotoana ny ekipirenena malagasy taranja volleyball sokajy lasivavy ekipirenena izay hiatrika ny lalao nosy any Maurice ny 20 ka hatramin'ny 20 jolay ho avy izao. Izay ny gasika ny vaovao ny fanatanjahantena izay narahantsika teo so ndray ary isika dia hijery sy ny hoy ianao. Izy no renivohitry Egypta izay no fanontaniana napetraka tato anatiny hoy ianao tamin'ity androany ity sindao raha antsika ny valiteny ireo sendra fandraisam-peon'ny logité. No renivohitry ny Egypta amin'ny momban'ny baolina e zany aloha tsy dia mba maharaka an'ilay resaka baolina satria zany mahotra tsy dia misy tele firy any. Le Caire no renivohitry Egypta. Le Caire. Le Caire. Le Caire. Le Caire. Le Caire. Cairo. Renivohitry Egypta le Caire. Ohatrany tsy hita tetika zavaly. Le Caire. Le Caire. Le Caire. Sotra kely dia sotra kely tsy Le Caire. Tsy hainay zaniko. Izany. Tsy haiko zaniko. Le Caire no renivohitry Egypta. Angleterre. Ay. Fa Le Caire araka zany no renivohitry Egypta raha malala fa any antoerana no anisany hanatanterahana ny lalao amin'ny fiadina ny tombondaka ny baolina kitra aty amin'ny faritra Afrika na ny CAN izany. Maharana ny fotoana isika saingy mialohana izay dia andao mbola naraka zanam-paharazana iray hafa dia ny insolite. Araka ny efa natsidikitsika tao anatin'ny lohateny teo dia fifananana hafakely ity satria fiadinan'ny tompondaka eran-tany amin'ny famolosana volon'ondry tany Frantsa no nanatanterahana ny andiany tamin'ity taona 2010 sy 2010 ity ndao raha antsika tao anatin'ny sary fanatediana vetrany ary ny mpiasika izay. 5000 moutons. Tena misy fa tsy onohony ny fiadiana izay ho tompondaka maneran-tany amin'ny famolosana volon'ondry. Samba no nanatanterahana izany teto Frantsa, firenena 430 ary mpandray anjara 300 mahery no tonga nandritra ny fifaninanana. Ondry miisa 5,000 kosa no novolosana. Tondeuse na hety samy fitaovana ny ekena ahafahana mamoly ilay volon'ondry avokoa. Tanjona ny analana ireo volon'ondry mpambaray. Tsy atao fahatany araka izany izy ity fa mila teknika sy fahaizana manokana. Ny andamy ambavy moa ny fifaninanana. Famolosana ondry miisa 20 ao anatin'ny 12 minitra izay no endriky ny fifaninanana. Et la manipulation de la laine sont des métiers spécialisés. Toison qui est d'un seul morceau, elle va être lancée sur une... Velarina mbola latabatra tahaka izao avokoa ireo volon'ondry ary zaraina araka ny sokajy misy azy. Jerena manokana ilay volon'ondry ary jerena koa ny hafainganam-pandeha ka eo no hamaritana ny notin'ireo mpandray anjara. Ça se fait sur la vitesse et sur la qualité de travail. Isan'ireo avy lavitra nandray anjara tamin'ny fifananana ity lehilahy afrikana tatsimo iray ity. Eto manokana efa fampiasany hatramin'izay no namolosany ilay ondry teto ka ny
tany amboara izy no voaositra ho tompon-daka maneran-tany amin'ny famolosana ondry. J'ai gagné maintenant et je pense que faly aho fanandresy ko satria fanibatany amboara ihany ny tenako dia iverina ny Afrika Atsimo hampianatra ary hampitatra kefa amin'ireo tanora izay maniry ny andray anjara amin'ny fifananana amin'ny taona ho avy io. Mariana fa isan'ireo firenena nandray anjara tamin'ny tiandiany 2022 ity Norvège, Estonie, Belgique ary Nouvelle-Zélande. Miavaka tokoa ary hafa kely ny fomba sy fiananana izay narahantsika teo iny. Manaraka indray arsika ny mety ho toetriny andro ho an'ny talata izao. Ho an'ny izay talata izay ary dia tahaka izao indray ny vinavinan'ny tontolo andro sy ny toetry ny andro ho rahantsika ny savahany dia handridina ny 7 degré aloha ny maripana ambandrindra nanika ny 13 degré ny maripana ambondrindra isy ny orana tandrivindraona izay vinavinaina ho an'ny fahatridiana hany amin'ny ilany andrefana any dia ohatra fandibiasana rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny ary handridina ny 7 hatramin'ny 13 degré izay maripana izay aty amin'ny ilany atsinanana indray izy ny rotsakorana vinavinaina ho an'ny atsinanana ifandimby kosa rahona sy masoandro ao Analanjorofo sy Alaotra Mangoro izay ahitana maripana ambandrindra manodidina ny 12 degré ambany koa ny maripana ho an'ny eto ampovoantany satria handidina ny 12 degré 13 degré eo zany raha ho any Vonglava hatrany miakatra kosa zany ny maripana manodidina ny 13 hatramin'ny 17 degré eo maripana ambony indrindra raha aty ampovoantany any saingy amin'ny ilany atsimo zany hoe Amborimamy mahatratra ambony ary Iorobe no iandrasantsika maripana ambanimbany ihany koa izy ny rotsakorana vinavinaina zany orana tandrivindraona erika ho vinavinaina ho an'ny vadivavy fidivinany sy any atsimo atsinanana ifandimby rahona sy masoandro ho an'ny faritany Toliara zany hoe any Andro Ianosy atsimo andrefana ary ho an'ny Menabe safady ary ny maripana voavinavina dia nanika ny 30 degré raika amin'ny 30 degré any hatrany ho an'ny faritany Toliary izay amin'ny enina mahery 13 minitra no iposaka masoandro ary ilendika amin'ny 10 ora mahery 20 minitra. Isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'ny fiafaran'ny LEJT rapidindray ary ny fotoanantsika zadinoina hafa mitoy hatrany fandarana eto amin'ny Drumina amin'ny mahalatsinainy andro dia horonan-tsary mitoy no mibana izany hoe série no mibana amin'ny ity takariva ity. Mametraka veloma mandra-piona indray ary. Mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Ho tsara sy hanan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard nanolotra anao teo ny LEJT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Charbon bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny LEJT. Hafa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia nanolotra anao teo ny LEJT. Jovena miaraka Paya. Jovena, source d'énergie. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité.
mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty logité miaraka amin'ny tsaradia Saradi, Nosy Ray,